Manatrany arava ho antsika rehetra izay mpanaraka ny fandarina bet 261 indray ny tenako amin'ity talata hariva ity. Hototosantsika anio ny fisarihana andiana fa 7 ny loto bet totona goavana be hatrany mendry antsika satria hatreto mbola tsisy nahita misy ny izadimy ny totona mendry antsika ho amin'ity anio ity dia ny 92 595 858 Hoaveriko tonona aminao kosa ary mivalina fisarihana ho mazy dia misy numéro 1 9 11 13 ary ny 31 ny bet 261 moa dia miara-miasa amin'ny ministère serasera sy ny kolontsaina amin'ny loto du patrimoine izany hoe ny tombo rehetra azo amin'io dia ho atolotra ho fanatsarana ny vakoka malagasy isaky ny talata farany volana no fanatanterantsika an'izay loto du patrimoine izany ka izany amin'ny 20 volana febroary ho avy izao ary no anatanterantsika an'izany ka nisy ny fanomezana fahafapo antsika rehetra mpilalao izany hoe zato tapitrisa ariary be zao no zaraina amin'ny fotoana io ho an'ireo olona mahita ny isadimy aratsy kosa ka tsisy mahita ny isadimy dia hozaraina ho an'ireo olona mahita ny isa efatra ny zato tapitrisa ariary koa manasanao ary izay ilalao tsy tapaka miaraka amin'ny bet 261 tsy andreny intsontsika fa hitsa kosa ho amin'ny tapany voalohany dia ny azakazasovaly na ny PMU bet ho atolotra anao lombariny azakazasovaly ny omaly. Face au Vinci Regard Equinox et Coach Chancy qui termine fort, c'est Prosperous qui va s'imposer, même si Equinox a terminé vite. La troisième place pour Mineshta Del Paso devant Eco de Champ-Lecy. Victoire donc du numéro 9 Prosperous, deuxième place pour le numéro 8 Equinox, troisième Mineshta Del Paso, quatrième place pour le numéro 13. www.bet261.mg. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Jouez et gagnez. www.bet261.mg. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Mahazo sambatreri Indroa atolotra anao izy papany azakazasovaly izay ho azon'olovina ho amin'ny rapiso alarbi ao akeny sur mer estime taterahina prix d'Antibé no hidivantsika ho amin'izany course plat 2500 mètres olalaovintsika ao amin'ny réunion 1 course 1 corde gauche arahintsika eto toerana amin'ny 4 ora latsaka 10 ary 16 partant. Hojerentsika ary ny base dia misy numéro 7 Théo Bachelot ary numéro 2 Maxime Guion. Ni belle chance antsika indray dia numéro 12 Christian Demougeot, 9 Eddie Ardouin ary ny 5 Pierre Charles Boudot. Ny outsiders ao amin'ny rapids kosa dia numéro 3 Stéphane Pasquier, 6 Hugo Journiac ary ny 16 Mondizabal. Ni délaissé indray dia ahitana numéro 15 Michael Forest, 14 Alexis Pouchin ary ny 11 Marilyn Mion. Ny favoritsika dia numéro 7 Théo Bachelot, 2 Maxime Guion ary ny 1 Vincent Cheminot. Ny coup de cœur atsika dia misy numéro 8 Antoine Namelin. Raha nisy papa ho atolotry ny bet 261 kosa dia numéro 7 2 9 12 ary ny 1. Averiko hatrany fa efa misokatra ao antsika ny site web ny bet 261 izany hoe afaka ilalovanao en ligne ireo lalao rehetra misy ato amin'ny bet 261 sy ny PMU bet, ny virtual bet ary ny sportybet. Manasanao izay hitsidika ny trankalany www.bet261.mg. Izao antsika dia ataka kely dia hitra ao amin'ny tapany faharoa na ihany koa ny sportybet.
Tonga amin'ny tapany faharoa kosa resika izay iresadresana anolorana anao ihany koa ireo karazana match rehetra ho azonao lalovana atao amin'ny Sportybet araka nolazaiko aminao hoe sombiny anka eto tolotra ho anao ireto faratoa ianao ka te ahifantatra na te alala bebe kokoa momba an'ireo match rehetra mariako moa fa atao amin'ny Sportybet dia misy ny foot, tennis, basket ary ny rugby dia afaka manafina ireny atoetra mpilalovana bet 261 ireny ho lalaovintsika pari multiple ihany ary izy ty amin'ny vola Real Ariary foot tia tolotra ho anao ity amin'ny voalohany ary misy any Manchester City fandona amin'ny West Ham United. Etsika dia akany match nul. Faharoa manaraka azy kosa misy any Atalanta Bergamasca ifandona amin'ny Valencia. Etsika dia akany Atalanta. Ary fahatelo farany misy any Tottenham ifandona amin'ny Leipzig. Etsika dia akany Tottenham. Rehefa nafampitombona azy ny coten'ireo rehetra ireo dia nanome 23,14 izany hoe raha marina tsisy diso eto ny safidy rehetra nataontsika dia 23,14 foan'le 10,000 ariary narotsakitsika dia mandray lela vola 231,400 ariary isika. Lotobet manolotra ny loto du patrimoine. Ny tomo rehetra azo amin'ny fisarena dia atolotra ministère serasera sy ny kolotsaina atao hanatsarana sy hanarenana ny vakoka malagasy. Aza dinona ary ny talata 10 febroary avy zao raha toa tsy misy mahita alohan'ny fotoana voatondro ny tontona dia ho lasa 100 tapitrisa ariary be zao no zaraina farafahakeliny. Raha toa ka tsy misy mahita ny isa 10 dia ho zaraina avy hatrany ho an'ireo zay mahita efatra. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery sambatra izy mahazo sambatra ery. Tonga amin'ny tapany fahatelo ary isika izay anolorana anao ny Lotobet na ihany koa anolorana anao ny fisariana andiany fa 7,10 ny Lotobet atreto ihany mbola tsisy nahita mihitsy ny isa 5 amin'ny Lotobet tokony agovana be hatrany miandry anao raha toa ianao ka mahita izay isa 5 zay dia mizara ho anao ny 92 595 858 ariary. Tsy andrela tsika fa hitra avy hatrany ho amin'ny fisariana izay ambany fanaraha-mason'ny police de jeu sy ny mpanatrika rehetra ety amin'ny kazinety Marory Antaninareniny Indoary. Ny voasarika voalohany ary ty anlarana fahatelo amby telopolo na numéro 33. Ny voasarika faharoa kosa ty anlarana faharaiky amby telopolo na numéro 31. Ny voasarika fahatelo manaraka azy ary ty anlarana faha-efatra amby roapolo na numéro 24. Ny voasarika faha-efatra kosa ty anlarana fahavalo amby roapolo na numéro 28. Hozerentsika ary ny farany. Ny voasarika fahadimy sady farany ary ty anlarana fahasivy na numéro 9. Avery kotonona aminao ary valin'ny fisaria numéro 33, 31, 24, 28 ary ny 9. Raha hitanao ny isa roa dia mahazo ny lela vola 4,000 ariary ianao. Raha hitanao kosa ny isa telo dia mahazo ny lela vola 28,000 ariary. Raha hitanao ny isa efatra amin'ireo dia mahazo ny lela vola 700,000 ariary. Ary raha hitanao ny isa dimy dia zaraina ho anao mazava ho azy ny 92 595 858 ariary.
ampahafantariko trantsika rehetra ny atokantrano fa amin'ny fisariana ny loto du patrimoine zany hoe amin'ny fahadimy amby roapolo volana febroary dia misy ny fanomezana fahafapo antsika 100 tapitrisa ariary be zao no zaraina ao amin'ny fotoana io ho an'ireo mahita ny isa 10 ary atao kosa ka tsisy mahita ny 10 dia ho zaraintsika ao amin'ireo olona mahita ny isa 4 ny 100 tapitrisa ariary. Reindry ary no namarana ny fisariantsika sy ny fandarantsika tamin'ny ity androany ity isaoranao nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany tena kosa manome fotoana ho amanaraka indray metreka ny veloma mandravitafa veloma topoka. Lotobet manolotra ny loto du patrimoine. Ny tombo rehetra azo amin'ny fisariana dia atolotra ministère serasera sy ny kolotsaina atao hanatsarana sy hanarenana ny vakoka malagasy. Aza dinona ary ny talata 5 amby roapolo febroary ho avy zao raha toa tsy misy mahita alohan'ny fotoana voatondra ny tontona dia ho lasa 100 tapitrisa ariary be zao no zaraina farafahakeliny. Raha toa ka tsy misy mahita ny isa 10 dia ho zaraina avy hatrany ho an'ireo zay mahita 4. Bet 261 mahazo sambatrery. Masambatrery